Ty tantaram-pitiavana izay ho tantaraiko aminareo ty indray dia tantaram-pitiavana tena marina, tena nisy ary naharitra 3 taona teo eo vao nifarana tanteraka. Tafaraka tamina tovolahy malagasy anankiray izay atsoko hoe tovolahy moa satria mbola zandriko 10 taona teo eo izy, fa saingy tsisy nahafantarana an'izany ary na izy koa raha tsy nety nino hoe mbola zandriko izy. Saingy zahay rehefa niaraka dia tena nifandray tsara ny tadin-dokanganay ary tena nifankatia ary tsy misy zavatra tsy niarahanay natao fa ngamba tena hoe 420 ora ao anatin'iray andro zahay dia niaraka foana fa tsy mba nety nifankaleo fa mifanany ihany aza nataonay dia tena nifankatia. Afaka iray volana taorian'ny niarahanay dia nanapa-kevitra ny hoe andehatsika mba hanangana tetikasa anankiray iarahana manangana, iarahana manao mba ho marika izao fiarahantsika izao ary tena ekeny izany. Saingy talohany nanangananay an'ilay tetikasa dia hoe andehatsika andeha haka-rivotra kely any ivelany ihany, any ivelany Antananarivo dia miverina avy any tsika manomboka miasa amin'izay satria tena ho sahirana ao aorianan'izay. Dia lasa izay. Rehefa lasa izay dia falifaly be tany amin'ny tany manao vakansa moa izany dia mandefa sary eo amin'ny Facebook eo izay tsy hita moa izay mbola naharatsy an'izany tamin'izany fa nalefa ny sary. Rehefa nalefa ny sary dia 3 andro taorianan'izay fandefasana sary izay angamba dia nisy nandefa hafatra miafina taty amiko. Teo amina sarinay anankiray izay sary tsy misy hoe inona akory, tsy hoe izay sizy mifanoroka akory tsy mandefa an'izany sary izany izay fa ohatran'ny hoe sary misy anay fotsiny izany miaraka amin'ny zavatra rehetra sy ny olona rehetrarehetra manodidina eo. Ny hafatra miafina dia avy amina vazavehivavy anankiray. Ary eto le angatahako anareo mba hieritreritra satria zavatra mbola tsy niatra tamiko le izy, mety mbola tsy niatra taminareo koa zavatra ohatran'izany, dia mety hoe tsy haiko tsara no nitantana an'le izy. Fa nandefa hafatra miafina izy dia niteny hoe aza mikitika an'io lehilahy tsara miaraka maka sary aminao io ianao fa manatompo io. Manatompo io ary zaza roa sy vady anankiray ny miandry azy aty avelany aty ka okenao hiala lavitra tsy hanakaiky azy. Za moa namaly dia nanao hoe hay ve, izy manambady, aleo fa resahako an'izany izy. Satria raha le fiarahanay sy izy dia sy ny fomba firesakay ny fifanazavana sy izy dia tsy nisy n'izany, tsy manambady izy ary tsy mananjanaka. Saingy tsy fantatrareo moa izany indraindray ny lehilahy mety mandainga dia nasehoko azy ilay mesazy, nanontaniako azy. Fantatrao ve ty olona ity dia misy an'izao ve manambady ve ianao, mananjanaka roa tokoa ve ianao, miandry ianao any an-dafy any ve ireo olona ireo? Dia namaly ahy izy. Tena fantatro ireo anitra ozy. Tena fantatro ireo. Fantatro io vehivavy io. Saingy sady tsy vadiny io tsy mbola nanambady azy ary tsy zanako ireo. Ary koa tsy manana eritreritra n'izay hiaraka aminy. Io vehivavy io ozy efa taty Madagasikara indray mandeha, vehivavy vazaha miadaladala mitady malagasy izay dia izay sendra hitany eny dia fandriany mba ho vadiny. Fa za aloha tsy azony amin'izany, ny anahy ianao no tiako. Tanareo moa fa mahazo an'izany teny mamy izany dia manaiky. Ary rehefa tena dinihana tokoa dia izy eto kilako ka inona tokoa moa ny eritreretako an'izay zavatra any alavitra any ary 420 ora ho any iarahanay ao anatin'iray andro tsakitsanina hatramin'izay ny fankalalana. Dia nitoy ny dianay ary natsanganay ny tetikasa ary nataonay daholo izay zavatra nahafinaritra anay rehetra. Naharitra 3 taona ho ihamantsy-nareo ny fiarahana. Saingy nandritra n'izay 3 taona izay dia tsy nijanona io ramatoa io fa nibombardeny amin'ny hafatra miafina isan'andro, isan-kerinandro farafahakeliny nintelo amin'ny hoe inona koa izay ianao efa vehivavy lehibe efa ho 30 taona mihoatra noho izy io, izay moa ny fomba niteny an'ilay izy. Inona koa mba ho avy ho hitany miaraka aminao? Tsy haiko na mijery ny ho avy ty olona miaraka amiko ty na mijery fiainana fotsiny mahafinaritra miaraka amiko. Izy amin'io olona efa mananjanaka anankiroa. Fa ny tiako lazaina aminareo dia zao hoe rehefa tena ohatran'izay tokoa kay ny vehivavy, tsy misy mahasamihafa azy na vazaha izy na gasy, fa dia ny miharceler olona
no ataony isan'andro ilay olona zay mifankaty lavitra be tsisy ahitany azy akory. Ahoana monko le olona lavitra be tsy eo akaikiny, lazay fa vadiny, lazay fa mananjanaka ry zareo ary miandry azy. Ny tiako tenenina aminareo dia zao hoe ny hafarany za tsy dia tena namaly loatra azy fa valiko azy any tsy ndraindray zany ny zavatra lazain'le lehilahy amiko, ary tena tsapako fa matahotra afa-jiran'ovana izy satria teneniny ihany tokoa ilay lehilahy, ary le lehilahy dia mamaly azy, tena mamaly azy satria asehony ahy le SMS-ny, mamaly azy tsotra ny momba ny fitiavany ahy sy ny hoe iza moa za. Any ka ohatrany mampatahotra azy le izy, lasa feno fitaintainana isan'andro zany io ramatoa io, dia lasa frustré, dia voatery mandefa SMS aty amiko isan'andro. Ny hafarany moa dia navelako izy andeha. Navelako izy andeha zany hoe nataoko izay nisiny ny lalana ahafahany mananelatra mikopaka any amin'izay tiany ho aleha. Satria za moa tsy mitazona olona ankaterena. Tena nalahelo izy satria tsy henony hoe afa-ty amiko ilay fahafahany mandeha. Tsy henony satria tsy nisy ady nifanditra zahay, tsy henony satria tsy nataoko ho fantany akory hoe leo an'le afatra miafy n'ity vehivavy ty aho, fa aleo ianao alefako dia andramanao raha tianao zany. Any izy zay tsy fantatro akory na miaraka amin'ny vehivavy io na tsy. Fa zay le tantara, 3 taona angarangidiny, niarahana tao anatin'ny fahafinaretana sy ny fahasambarana, fa saingy tapitra noho ny etraketraky ny hafa.